Finaritra ry havana, faly tafahoana aminao indray izahay amin'ity andro anio ity an. Fandarana antso ny fahendrena laharana fahafolo indray isika anio an. Dia manonona ny fiadanan'ny tompo aminao tsirairay avy izay manaraka izao fandarana izao. Miaraba ihany koa ny filohan'ny FJKM izay miaraka amintsika manatontosa ny fandarana ankehitriny. Miaraba anao tompoko, misaotra anao mitondra ny antso hatrany ho an'ny mpanaraka ity fandarana ity. Dia finaritra ihany koa ary dia misaotra ny tompo. Rehefa tonga amin'ilay izy hoe fahafolo moa zany tonga amin'ny teny kely efa tonga amin'ny isa boribory zany ary zatra lehibe zany ohatrany hoe folo taona teo ilay mpitahana, folo taona ny asana dia misaotra ny tompo tsika fa tena tanam-pitiavana ny tondrany ity fandarana ity ho tonga amin'izao laharana fahafolo izao. Dia andehasika hivavaka ry havana. Mahatsiaro zany zahay Jesos dia velom-pisaorana anao satria fantatrao tsara fa tsy zavatra mora aminay akory eo anoloany zavatra samihafa na dia ny manatanteraka izao fandaran'izao azy kanefa tena tsapa sy azo tsapahitanana ny tanam-pahasoavanao miahy sady manasoa tonga amin'ity fandarana larina fahafolo ity izahay. Dia atolotra anao ny voninahitra ary amin'ity fotoana ity indray miasay ianao amin'ny fanainao masina hanazava aminay ny sitraponao, miasay ianao amin'ny fanainao masina hampahery ny finiavanay handehananay araka izany sitraponao izany mba hiseho ny voninahitra ao ary ho tahina ny fiainanay. Amin'ny anaranao Kristy velona tomponay sy mpamonjenay. Amen. Tamin'ny faransika ry havana dia namehy ny antso rehetra izay noresahana nandritra ny volana oktobra ka ny antso tamin'izany dia hoe tsy fahamarinana vaovao fa fangatoavana vaovao no ilainao. Andeha tsy ahivintsika amin'ny mpanaraka ny fandaharana ny amin'izay tompoko. Marina mihitsy izany satria noresahantsika manao hoe misy fahamarinana samihafa nomena dia nietaetan'io zany dia ny olona moa liam-baovao foany hoe inandray ny vaovao, inandray ny vaovao saingy tsy maintsy ambara manao hoe aa tsy voatery azo zavatra vaovao ianao fa jereo manao hoe lay zavatra efa nomenanao ve mba efa tena ny ainanao tokoa nankataovina tokoa. Ohatrany hoe ianao zany mitady sakafo vaovao foana nefa lay sakafo efa nomenanao toy tsy nohaninao akory. Ohatran'izany lay fanentana mteny mba zay efa nomenanao dia hano aloha zay efa nomenanao dia ampiasao a fa aza mitady zavatra vaovao hatrany fotsiny fa mba ivelomo tsara zany satria zay ny tena andrasan'andriamanitra aminao arak'izay nampahasivina antsika manao hoe tsy ny fahalalana ny ratovina fa zay tena iainana no mahaianao anao tokoa. Dia ny fampasivana ratontsika tamin'izay ny fanentanana dia amin'ny hoe reo ary misy fahamarinana efa nomenanao a mety koa izy anao maro be zany na de reo fotsiny efa maro fa maro nareo fotsiny azy a fa dia de tsy mba misy ve na anankiray aza mba azo ity kosa aloha dia nanao dinganahy tamin'ity zay nge zavatra lehibe zavatra lehibe. Nampahatsiaro any teniny mpitandrina mpiara-miasa anankiray manao hoe mialatsiny ah fa nylazainy tamin'ny teny frantsay dia averiko amin'ny teny frantsay hoy izy manao hoe un gramme d'obéissance vaut mieux qu'une tonne de connaissance. Tsara ny teny zany a un gramme d'obéissance vaut mieux qu'une tonne de connaissance zany hoe ny fankatoavana ray gramme dia sarobidiny ny fahalalana ray taonina
kamin'ny le fahalalana ray taona io raha mba misy ray grama nakataovinao zavatra lehibe lavitra iny no iretsy be dehibe retsy di izay zany le fampatsivana ataontsika tamin'ny farany fa amin'izao fotoana izao koa sika dia andeha aloha anaraka fijoroana vavolombelona izay nataonareo mpanaraka ny fandarana dia misaotra anao sahady a izay nanao izany dingana izany nanao stage tao amin'ny hôpitaly Belpierre tao La Réunion tamin'izany fotoan'izany tao amin'ny appartement any hôpitaly la ihany mipetraka dia homone katolika izay no fanolo-bodirindrina tamiko indray arivo izy tonga dia namoaka entana vao anaty fiarany mentana marobe hitako sahirana mafy satria izy efa antitra sady mandringa avy dia nanantona dia nanampy azy sotsotra betsaka izy hoe soa fa teo ianao fa nitropitalo izy ny assistanko dia tena sahirana tokoa dia isan'andro aho izy izy isany amin'ny efatra manao lameso amin'ny chapelle raha miinteresse anao dia eny mon père hoa marina moa izany fa za katôlika tamin'ny voalohany fa rehefa nanambady protestant dia nivadika protestant dia tonga tokoa ny a satria ilay servisy nanaovako stage a akaikely ny chapelle dia raha vao malalaka dia mitsirika dia indray mandeha izany na tsony hoe andaontsika mianaka ozy a andeha anisan'ny rakitra fa tsy vitako hatramin'izay fa sahirana dia nibataina ilay vatakely dia navoaka ny vola fa tsy vita kory namoaka ny atsasaky ny vola dia naneno ny bipeurany dia nijereny dia tsy maintsy mandeha aho izy fa misy olona mialaina ka mitady ahy dia lasa izy dia nanisa rery teo aho lany adiny ray mahery satria tafakatra 1800 franc français tamin'izany fotoana izany ilay vola izany eo amin'ny 400 € eo dia tonga ary satana miasa araka ny teny soritra masina hoe mandehandeha mierina toy ny liona mitady izay arapany enikery ilay teniny hoe ianao izay interna kely io tsy manam-bola mila tômôbila ianao ivezivezenao mangalafa tsisy pahita tsisy tsy hitany môpera sy ny sisa sy ny sisa dia ainareo ny toyany fa tsy naka na un centime mary ary ny tena tiako zaraina aminareo a le hafaliako le fahafahampoko hoe madio ah eo anatrehan'i jesosy kristy tsy ailazaina fa dia sambatra e fahasambarana ao amin'i jesosy kristy lohahevitra vaovao indray no mpanjinintsika amin'ity volana novambra ity dia ny hoe miandrandra famonjena ny mino inona indray ary tompoko no antso a izay miantefa mpiaino a mpijery antsika amin'izany manoloana izany lohahevitra izany lohahevitra vaovao tokoa izy io ary lohahevitra tena lehibe satria miresaka ny amin'ny famonjena ny antso ary izay homenantsika an'io dia izao antso izao manao hoe mahatoky izao teny izao ka tokony ekena mahatoky izao teny izao ka tokony ekena efa tonga ny famonjena ary mbola ho avy ny famonjena zava-miafina lehibe izy ambaran'ny tenin'andriamanitra zany mahatoky izao teny izao ka tokony ekena efa tonga ny famonjena ary mbola ho avy ny famonjena tena fanambaran'ny soratra masina zany a ary ny mpianatra rehetra nanao teôlôjia moa zany dia nianatra an'izany lalina tsy hanonona eto akory ny anaran'ny teôlôjia nangezalahy zay nipoirana zany fahamarinana lehibe zany teo amin'ny tantara ny teôlôjia fa ao azavaiky tsotra raha soratra masina ley izy mba ho azotsika ny hoe maninona moa no atao zany azo zany ny soratra masina matsy ry havana malala dia milaza fa efa tonga ny famonjena efa tonga ny famonjena ny lioka toko fahasivy ambin'ny folo ohatra raha tsy andray afa-tsy ny andininy tena manavanina antsika lioka toko fahasivy ambin'ny folo andininy fahafolo dia misy an'ilay teny malaza zay nataon' jesosy tamin'ny zakaiosy manao hoe fa efa tonga ny zanak'olona hitady tsy hamonjy ny very ka efa tena tonga ny zanak'olona hitady tsy hamonjy ny very zany hoe efa tonga tokoa ny famonjena efa tonga tokoa ny famonjena ary rehefa mijery an'i jesosy kristy eo amin'ny hazo fijaliantsika dia tantarainy jaona ao amin'ny jaona toko fahasivy ambin'ny folo andinin'ny fahatelopolo la tantara mafinaritra amin'ny hoe ary rehefa nanandrana ny vinaingitra jesosy dia nanao hoe vita vita ka nidikany hoe vita dia vita ny famonjena vita ny hiraka nampanaovin'andriamanitra azy hamonjy izao tontolo izao vita izany asa zany vita ka no siniavin'i jesosy kristy tamin'ny rany teo amin'ny azo fijaliana izany fahavitanny famonjena zany ka efa tena tonga ny famonjena efa tena tonga ny famonjena fa tsy zavatra hoe mbola nofinofisina akory zavatra eritreretina akory efa tena vita ary raha tsika zao miteny hoe 20 amby 2 arivo dia azo eritreretina nge zany hoe efa tany ambadiky ny 2 arivo taona lasa aza no efa vita nge zany famonjena zany zao hoe fa tsy zavatra hoe vao mbola tsy azo antoka efa tena vita tanteraka
ohatrany hoe trano anakiray efa tena miorona de efa tena vita efa voatokana le trano fa tsy mbola eo mpanova hoe ay vaofototra e ah vaodindrindrina e aa efa vita tanteraka satria efa tonga ny famonjena. Zay ny lafiny anakiray ambaran'ny soratra masina. Fa zao anefa, zao anefa tsy azotsika foanana ny soratra masina fa ambaran'ny soratra masina akeona ny hoe mbola ho avy ny famonjena. Ahoana moa zany mbola ho avy ny famonjena? Eny, satria raha mamakytsika ny Filipianina toko fahatelo ohatra ny andinina faharoapolo, Filipianina toko fahatelo andinina faharoapolo, inona ny zatra lazainy Paoly eo? Zao ny voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo, fa ny fanjakantsika hoy izy dia any an-danitra ary avy ihany koa no hiandrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy Tompo. Avy ihany no hiandrasantsika mpamonjy, mbola miandro zany tsika, miandry mpamonjy tsika, miandry an'i Jesosy Kristy tsika amin'ilay fiaviany indray arak'ilay fomba fiteny amin'ny apokalipsy hoe amin'ny fiaviany indray eny amin'ny raha ny lanitra. Vao mbolanao amin'ny apokalipsy ma zany hoe fiaviana eny amin'ny raha ny lanitra zany, dia miandry, miandry tsika izy ny fanjakantsika dia avy any an-danitra ary avy ihany koa ny andrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy Tompo. Ka tena mbola miandry tsika ka marina fa efa tonga ny famonjena, fa nidikany koa nefa mbola ho avy koa ny famonjena, mbola ho avy koa ny famonjena. Ary isika moa zany mivavaka isan'andro, mivavaka nampianaran'ny Tompo, mivavaka isan'andro, mivavaka nampianaran'ny Tompo zany, ny tenany zany hoe mivavaka isan'andro zany, efa zany ny fampianaran'ny Martin Luther le mpanisy fivavahana, ny kristianina tsara rehetra izy dia tokony hanonona mivavaka nampianaran'ny Tompo a indray mandeha isan'andro. Dia asa moa zany hoe kristianina tsara avy ianao mba mahatsiaro an'izany, indraindray ngamba iarahana amin'ny hafa izy, fa rehefa tsisy iarahana amin'ny hafa dia ataovy rery, fa ny rainay izay any an-danitra ke azo tononana ianao rery azy zany. Fa rehefa manao ny rainay izay any an-danitra nefa tsika, inona no tononntsika amin'ny rainay izay any an-danitra? Hoe ho tonga ny ny fanjakanao, ho tonga ny fanjakanao, zany hoe misy fanantenanao zany hoe ho tonga zany fanjakana zany. Rehefa miaino an' Jesosy tsika ao amin'ny Matio toko faharoambin'ny folo ohatra ny andinin'ny fahavalo amby roapolo dia lazainy Jesosy hoe efa tonga aminareo saty ny fanjakan'Andriamanitra. Jesosy no tena zany a, satria Jesosy Kristy ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa tonga Jesosy Kristy dia tonga ny fanjakan'Andriamanitra, fa efa tonga io fanjakan'Andriamanitra io, nefa tsika ampianarina koa mivavaka ho tonga an'iny fanjakanao. Dia mitovy amin'ilay famonjena ihany io, sady efa tonga no mbola ho avy zany. Dia eto moa zany marina ny teniny mon père mon hoe mistery raha ny zanako, mistery raha ny zanako, fa zava-miafy ny finoana zany, kanefa dia zavatra mora zavaina tsara mihitsy. Efa tena tonga Jesosy a, vitany teo amin'ny hazo fijaliana ny famonjena, saingy niakatra any an-danitra izy ary ny finoantsika ny fanekem-pontsika izy ho avy indray izy, ho avy indray, avy ihany no heviny indray dia ho avy indray izy. Ka mbola miandro koa zany tsika, mbola ho tonga koa le famonjena. Ary ny fanazavana zany moa dia tsotra, noko hoe zao no izy a efa voavonjy azy ao, nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompoko a, nanaiky an'i Jesosy Kristy ho mpamonjy a, zanak'Andriamanitra tsy zah akory, miala tsiny amin'ny fomba fiteny, tsy zah akory nitezy ezy tao hoe zanak'Andriamanitra, tsy zay le izy, fa ny tenin'Andriamanitra no milaza amiko mony hoe zay rehetra nandray an'i Jesosy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ka dia zanak'Andriamanitra azany zao, izy no miteny an'izany hoe zanak'Andriamanitra azany zao, ary zah koa mino an'izany. Saingy zao na zanak'Andriamanitra aza ange mbola eto tany a, mbola ity an-dalana mankany an-danitra, mbola eto a miady amin'ny fakapanahy, miady amin'ny fahotana, miady amin'ny fetra rehetra mba olombelona zany daholo. Ary hitantsika amin'ny fiainany mpanompon'Andriamanitra rehetra zany, mpanompon'Andriamanitra rehetra hitantsika tsara zany hoe io impetera zany dia efa nanaradian' Jesosy, dia efa nivoadivoady mihitsy, dia efa avy eo nandahan' Jesosy intely ihany. Noho ny lasa indray Jesosy niakatra any an-danitra dia ty zany nitondra ny fiangonana, avy eo mbola tratra indray nanavakavaka kely indray teo amin'ny jiosyny jentrisa dia tonga dia nitenin'ny Paoly mafy ary amin'ny Galatiana toko voalohany zany resako zany. Zany hoe tsika ty an-dala mbola tsisy tanteraka akorytsika, mbola tsisy tanteraka fa dia mandeha tsikelikely tsika tahaka ny tenin'ny Paoly ao amin'ny Filipianina toko fahatelo ihany andinin'ny fahatelo ambin'ny folo, tsy ataoko efa nahazo sady ny tenako e, fa miezaka hiazo an'izay nahazoana an'i Kristy, miezaka hanatratra amin'ny marika eo aloha. Dia mbola ty an-dalany zany tsika izao, zany hoe na dia efa azo aza ny famonjena, mbola tsy miaina amin'ny fahafinoana zany famonjena zany tsika raha tsy tonga ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia ty an-dalana zany tsika izao, dia miandry an'izany tsika, ka zay ny hoe efa tonga ny famonjena kanefa mbola ho avy ny famonjena. Dia eo anelanelan'ilay fahatongavany lasa hoe avy tany ambadiky ny roa arivo taona sy le fiaviana zay tsy fantatsika amin'ny fotoana, eo zany tsika izao zaozao tsika miaina izao. Ka zay ny hoe mahatoky ka tokony ekena zany teny zany a hoe efa tena tonga ny famonjena, kanefa tahaka nyna azontsika antoko nefa tena tonga tokoa ny famonjena, no tsy maintsy azontsika antoko koa fa mbola ho avy ary ho avy tokoa io famonjena io, tahaka ny hoe efa tonga amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa tena ho avy tokoa zany fanjakan'Andriamanitra izany. Fa raha tsy zany a, tsy nasain'i Jesosy nivavaka tsika hoe tonga ane ny fanjakanao, raha tsy ho tonga io
famonjary hoe ho tonga any fanjakanao zay inona moa fa nofinofo fotsiny tsy zany akory ho a fa tena ho avy tokoa io fanjakan'andriamanitra io dia ahoana indray ary tompoko no entintsika ampiarana an'izay antso izay ny fomba ampiarana azy dia misy lafiny anakoa zany satria ilay antso manao hoe efa tonga ny famonjena ary mbola ho avy ny famonjena itsika moa zany anatin'ilay fotokevitra hoe miandrandra famonjena ny mihina ka efa famonjena io a efa tonga io fa mbola ho avy dia anakoroatra an'izay keo zany lay fampiarana satria efa tonga ka raha efa tonga ilay izy dia raiso ary raiso ilay famonjena zay zany ny fampiarana zay efa tonga io ny dikany hoe efa tonga io a efa vity io araka ny nambara teo efa eo io dia raha miverina amin'ny sarina sakafo efa vonona re misakafo fa mahazo tomany e zay zany lay sary ary zay ny antony torihina ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ito aminy hoe efa vitanke efa maty hoanao nge jesosy efa nitsangany tamin'ny maty hoanao nge jesosy dia efa azonao raisina avy amin'ny jesosy nge zany ny fanavotana anao hoe efa afaka manomboka fiainam-baovao ianao miaraka amin'i jesosy kristy nandrisy ny fahafatesana sy ny fahotany efa afaka manao zany ka anjary olom-baovao ao amin'ny kristy raiso izany famonjena zany zay lay teny ao amin'ny jaona toko voalohany moa zany zay ny laza amin'y hoe tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy fa izay rehetra nanidray azy dia ny menendry ho tonga zanak'andriamanitra dia izay mihinny anarany zany hoe rehefa tonga lay famonjena dia anjaranao ny mandray azy anjarako ny mandray azy ka ny fampiarana zao manao hoe ianao izay manaraka izao fandaran'izao efa tonga ny famonjena famonjena azo antoko zany tena azo antoko tanteraka mihitsy dia anjaranao ny mandray azy zavatra mampalahely moa zao manao hoe entina eo amin'ny olona ny famonjena fa tsy raisin'ny olona lay famonjena tahaka ny tamin'ny jiosy ny lazaina teo a tonga tany amin'ny azy izy nefa ny azy tsy nandray azy dia tena mampalahely mihitsy ilay izy entina eo amin'ny olona lay filazantsara fa tsy raisin'lay olona lay filazantsara zavatra mampalahelo zany zavatra mampalahelo zany satria ny mahatonga zany mampalahelo raha miresaka tsika hoe famonjena raha miresaka tsika hoe famonjena lay olona hitondranan'lay filazantsara nge ka ohatrany olona nankiray marary zany marary dia ianao marary entina eo aminao lay fanafody za manana fanafody azoko antoka zato isan'zato fa asitrany io aretinao io marina ve e ity omenanao mane any ty de efa sitrany anao za tsy hihinana malahelo ianao fa inona re ty io olo io zany zao de ho faty a satria le fanafody mahasitra anazy tsy nohaniny raha zany ary sary mariny zany resako zany a satria raha miresaka tsika famonjena de famonjena amin'ny fahotana ange zany nefa fahafatesana ny tambin'ny ota fahafatesana tambiny oto raha ohatra zany tsy mandray an' jesosy kristy sy ny famonjena entiny olona dia ho faty izy zany nydikany ary le fahafatesana tsy hoe maty fotsiny zao dia alevina amin'izao maha olombelona zao fa ho any am'la fahaverezana mandrakzay la lazainy jesosy hoe mba tsy ho very rehetra mino azy fa nafenina mandrakzay di tena mampalahely mihitsy hoe io famonjena io rehefa tonga di raisoary mba tsy ho very ianao mba tsy ho faty mandrakzay zay ny fampiarana voalohany dia anjary ny olona tsirairay avy zany aiza zatra fotsiny mihain'ny fampianarana soratra masina aiza zatra mihain'ny toriteny aiza zatra hoe za kristiana fa raiso lay famonjena ary raiso mariny zany famonjena zany a mba ho tonga zanak'andriamanitra marina mba tena olom-boavonjy ianao ka rehefa anotaninao ianao ve voavonjy de tsy amaly fotsiny ao zany ny masina atao hoe ianao ve mahazo antoka ny famonjenanao de ozy lotamp ahoana oa zany izy fa tokony ho azonao antoka mona eny za voavonjy tsy hoe satria za miambo an'izany a satria za nanaiky an'i kristy de tonga zanak'andriamanitra rehefa marina ny fanakenao an'i kristy voavonjy ianao ka voavonjy ianao fa raha tsy misy fahazona antoka raha zany inona ny antony ivavahana fa ny zatra nahatongavan' jesosy de ny ahatonga antsika ho azo antoka mona za voavonjy a zay ny fampiarana voalohany fa ny faharoa raha ambara manao hoe mbola ho avy lay famonjena de nidikany zany hoe eo nirany hoe miary tsika zao ary tsy fantatra lay fotoana tongavany dia ny zavatra atao amintsika zany de hoe mahareta ary ny fampiarana zao manao hoe manapahahevitra haharitra miverina any amin'ny marika toko fahatelo ambiny folo andinin'ny fahatelo ambiny folo a zany misy andiny soratra masiny mora tadidy amin'ny baiboly a marika 13:13 mora tadidy mihitsy zany io teny io lay teny malaza manao hoe zay mahatritra amin'ny farany novonjena zany izy ka mahareta mahareta hatramin'ny farany tsy ny hoe zay mahay manomboka tsara na zay mafana fo eo am-pindohana tsia fa zay mahatra hatramin'ny farany hatramin'ny fa de manapahahevitra tsara handeha hatramin'ny farany handeha hatramin'ny farany fa ny tantara moa zany de mampiseho amintsika indrisy a fa misy olona tena tsara fanomboka mihitsy fa tsy maharitra e tena tsy maharitra mihitsy de tena mahavariana za moa zany tamin'ny mbola nitondra fitandremana de tena ny tena zany mihitsy ahoana ihany hoa ty tsiky ty
zao mantsy ny zavatra hitanao any amin'ny fitandremana rehefa miaina any ianao a ohatra andeo atao hoe eo amin'ny fiangonana anakiray isataona manokana katekomenina zato ianao dia nia zany tamin'izany fotoana zany apetraka amin'ny toerana anakiray raikitra manana toerana voatokana am-piangonana katekomena mihitry ny heritaona ianarana eo zany izato miainaka ohatra evy izy eo dia rehefa voaraitra reo a dia miparitaka anaty olona amin'izay dia katekomenina vaovao ndreny eo dia hoe amatsianatrareo ahoana re raha ohatra ka mba ity ny toeranareo zato mianaka dia asiana ny anaranareo mihitsy eo asiana anaranareo dia rehefa voatokana soma tsara nareo mipetraka eo ihany ka raha ty misy toerana hoe rakoto rahabe rasoa ravao dia raha tsy tongo rakoto tsy misy mahazo mipetraka amin'ny toerana rakoto a fa ve lobango eo de mba hito daholo ny olona amin'izay fotoana zay ohatra ny vazovazo nanaovaka anzany efa tena eritreritra mihitsy a satria ny zavatra mampieritreritra ngety zao e manokana katekomenina zato isataona ohatra amin'ny fiangonana anakiray le fiangonana tsy mihitsatra nefa ny katekomenina raisina zato foana isataona raha ohatra nge tena mandeha zany ny fiainan'ny fiangonana tokony amorona w an'olona zato isataona nge zany le fiangonana e fa ony sary eo am-piangonana zany raha ohatra ka tsy de hodiso fandray loatra zato miditra zato mivoaka tsy mihetsika any lesany w am-piangonana atrany zavatra any tokony ampieritreritra atsika hoe maharitra ve tsika maharitra ve tsika mety amaly angamy nareo manao hoe ka amreo zato reo a mety efa very amin'ny sampana zao sy anina zao mpianatra kolatariana any nreo ekeko zany fa za koa nefa de afaka miteny mihitsy manao hoe farafahakeliny raha misy katekomenina zato eo ny ampaha efatra eo ny dimy amroapolo olona tena vaovao mihitsy mihitra ampiangonana midikany zany a raha ohatra hoe isaky ny andehana katekomenina misy olona dimy amroapolo vaovao tokony ampitombo w dimy amroapolo hoan'olona dimy amroapolo isataona zany ny fiangonana fa za nefa tsy mahita fiangonana manao an'izany mihitsy raha ny w fa ny zavatra misy kosa aloha zao sorona an'andriamanitra misy ny fiangonana miditra nyzany hitra indro zany miditra iny telo reny zany ny profo manao hoe misy fitombona ihany aho fa tsy de le marina le hoe zato miditra zato mivoaka zany akory misy ihany eo fa misy koa nefa fiangonana tsy miditra indro zany mihitsy fa miditra indre mandeha foana izy nefa manokana katekomena ndao toko hoe zato boriboriko le isa de manontany tena mihitsy zany tsika manao hoe atraiza ny fahatapahantsika hevitra haharitra amin'ity fanarahana an' jesosy kristy ity de zay noho izy a lafi ny anakiray ho iah manao hoe efa tonga ny famonjena raiso zany famonjena zany ianao zay efa nandray zany ho avy ny famonjena mareta mandra-pahahitanao ny fahatanterahany ao amin'ny fanjakan'andriamanitra de mahere zare avany mba afaka isika tompoko misaotra anao zay andriamanitra io fa napatsahivinao tami'ity androany ity indray fa efa tonga ny famonjenao ary mbola ho avoko nefa ny famonjenao antso vaovao no menao anay mba tonga anay aharitra amin'izany fiandrasana ny famonjenao zany kanefa koa tompo andray izany sahady koa indro ary izay tompo eto anatrehanao dia manaiky fa mandray tokoa zany famonjenao zany raha mbola ny salasala zay teo aloha ankehitriny dia raisinay tokoa zany famonjenao zany zay efa vitanao jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana ary mba azonay fiainana vaovao ao aminao no nanaovanao zany famonjena zany ka dia aoka ho hitantaratra tokoa amin'ny fiainanay fa tena miaina zany famonjena efa noraisina izany zahay dia tehirizo ao aminao anefa izay tompo mbola anantena ihany koa ny famonjena izay fiavianao jesosy kristy eny amin'ny raha ho any lanitra satria izany indrindra no andrandrainay fa tsy ny zavatra ety an-tany
fa dia niditra amin'ny fanjakanao rahatra izay. Dia manantena izay tompo fa ahazo izany famonjenao izany ary ampahareto amin'ny fanomponanao indrindra amin'ny finoana izay efa niainanay dia ankehitriny izahay tompo dia manolotra ny tenanay mba ahatonganay olona tena voazatoetra ka manaraka ny finoana sy manantena miandrandra izany famonjena vaovao aminao izany dia ampahareto aminao izahay tompo fa aza vela hivilivily amin'ny zavatra hafa intsony. Dia apetrakay feno ampelatananao fiainako avinay manontolo tompo fa ianao rery ihany no mpanjaka ny fiainanay ary ianao rery ihany izay mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany ry Jesosy Kristy tompo tianay. Saotra anao izay tompo. Amen. Dia misaotra anao nanaraka ny fandaharana tamin'ity androany ity an. Misaotra ny filohan'ny FJKM izay mitondra izany antso izany indray an. Ary dia manantena hitanao indray izahay amin'ny fandaharana manaraka. Manao veloma finaritra anao amin'ny anaran'ny tompo.